Antsika ny baolina kitra mialohan'ny ny fiadiana tompondakan'ny Ligue Analamanga, dia hiresaka ny Barea Madagasikara vetivety isika, zay efa lasa ny azo ny Sao Tomé hiatrika ny fanintsanana ho an'ny CAN taona 2019 izany. Mpilalao fito ihany no niainga teto Madagasikara, ny ambony rehetra izany dia mpilalao mila ravinahitra any ivelany avokoa. Hotanterahana ny alarobia 22 martsa ho avy izao ny lalao mandroso amin'ny fifanintsanana handehanana any amin'ny CAN 2019, ikatrohan'ny ekipam-pirenena malagasy amin'ny ekipam-pirenen'ny Sao Tomé Principe. Androany alahady no nandeha nanainga andeha hamonjy izany lalao mandroso izany ny Barean'i Madagasikara. Mpilalao fito avy eto an-toerana, miampy an'ireo Auguste mpanazatra mpanampy ihany no niala teto an-tanindrazana androany. Tonga dia mamonjy an'i Sao Tomé Principe kosa ireo mpilalao mila ravinahitra any ivelany miisa 11 sy ny mpanazatra Nicolas Dupuis. Ny alahady 26 martsa ho avy izao moa nanaovana ny lalao miverina etsy amin'ny kianjan'i Mahamasina. Fantaro ireo mpilalao 18 lasa any Sao Tomé Principe: Dabo Ibrahim, mpiantso atokazo amin'ny US Créteil; Edi Bastia, mpiantso atokazo amin'ny Elgeco Plus; Razakanantenaina Pascal na i Bapasy, vodilaharana ao amin'ny Arras FC France; Rambelison Toavina na i Debakely, vodilaharana ao amin'ny US Tourcoing France; Bakary Mario, vodilaharana ankavia ao amin'ny Fosa Junior FC; Randrianaina Tantely, vodilaharan'ny Cnaps Sport; Njakanirina Tobisoa, vodilaharana ankavanan'ny Cnaps Sport; Rahery Harimanana Jean Stéphane na i Dada, irakiraka ao amin'ny Red Star France; Ramanamahefa Ferdinand na i Dafe, irakiraka ao amin'ny RC Fléchois any France; Andrianarimanana Aroasina na i Dax, irakiraka mpanafika ao amin'ny Fosa Junior FC; Marobe Jean Claude na i Lolody, irakiraka mpiaro ao amin'ny Fosa Junior FC; Rija Rasonaivo, mbola irakiraka mpiaro ihany fa ao amin'ny Cnaps Sport kosa; Zotsara Randriambololona, irakiraka ao amin'ny RE Virton France; Andriamahitsinoro Carolus, lohalaharana USM Alger any Algérie; Faneva Ima Andriatsima, lohalaharana ao amin'ny FC Sochaux any France; Voavy Paulin, lohalaharana ao amin'ny Makassa FC any Egypte, ary Raherinaivo Rinjala, mpilalao amin'ny FC Sion any Suisse.